eo afaka va ianao eo afaka va ianao fandarany iarana fiangonana refi androndra kely dia faly miarabantsika rehetra izay manaraka indray ankehitriny ary manonona ihany koa ny fitahin'Andriamanitra ho anao ny tenako. Isaorantsika lehibe Andriamanitra zay mbola nitantanantsika, nanome antsika indray tombonandro ary ihany koa mbola napahita ity fandarana ity ho antsika tsiraray avy. Koa na aiza ny toerana ahitanao, anarahanao zao fandarana izao, na miaino ahy ianao, dia manasanao aho anaraka hatramin'ny farany indray ny fandaharana satria fantatro de izao. Afaka tena isy fiatraikany eny amin'ny fiainanao mihitsy ny afatra zay ampitondrain'Andriamanitra androany. Ary afaka tena hitondra fiainana tsara lavitra ho anao ny tompo amin'izao vaninandro misy antsika izao. Koa na manahoana sy manahoana fiainana atrehanao ankehitriny, toy ny mety hoe marary ve ianao, manana olana ve ianao, ao anaty fahasahiranana ve ianao, de sako no milaza fa Jesosy Kristy tompo de afaka hiasa amonjy anao izy, ary afaka ihany koa hanasitrany any aretinao izy amany olanao rehetra. Tsy vita zany ihany, fa tsy hoe ny fiainanao androany na ny rapitso na ny rafakapitso ihany no tian'Andriamanitra ho raisina an-tanana, fa na ny fiainatsika amin'ny mandrakizay mandrakizay. Ny Baiboly tsinona de mampianatra ao amin'ny Isaia 10:7 de manomboka amin'ny 1:10 de zao voalaza ny tenin'Andriamanitra manao hoe fa ny amin'ny zavatra ho avo izy Andriamanitra no antanio ahy. Eo Andriamanitra de milaza, mampianatra ary miteny amintsika fa ny zavatra ho avo de antanio ahy. Midika izany fa no avontsika rehetra, no avoko, no avinao de eo an-tanan'Andriamanitra. Izy Andriamanitra ny tompony ho avy, ary ny azo antoka azy tena mahafinaritra nefa ny havana no avontsika de zao. Raha eo an-tanan'Andriamanitra de ho tsara lavitra ny ho avontsika. Ka io indrindra no anasako anao hoe andaotsika hiaraka anaraka ny toroteny, anaraka ny fampianarana, fa anyarina ny fandarana ihany koa de hivavaka ao anao ahako, satria noko fa Andriamanitra de mihaino vavaka ary mpamaly vavaka. PTP no olona efa hitako niaona taminay, niantso a telefônina tamin'ny alalan'ny vavaka zay natao, de isaorana lehibe Andriamanitra ray, isaorana Jesosy tompo satria nahoana izy no niasa tao amin'ny fiainan'ny olona ka natonga amin'ny fiainan'ny olona marobe tena niovo ary ihany koa tena afaka nanana fiainana tsara lavitra. Ka amin'izao fotoana izao dia amaky tenin'Andriamanitra anankiray tsika arak'izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny Korintianina 2:5 ao amin'ny 7:20. Korintianina 2:5 ao amin'ny 7:20. Korintianina 2:5 de zao no vaky le tenin'Andriamanitra voasoratra ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no amakiko azy. Koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olona vaovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indreo efa tonga vaovao ireo. Averiko vakina ny tenin'Andriamanitra. Koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indreo efa tonga vaovao ireo. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika ry havana izay miaino ankehitriny, satria nahoana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, amin'izao vanim-potoana velomantsika izao, de manana tanjona lehibe amin'ny fiainantsika Andriamanitra, de nitondra fiainana vaovao sy tsara indrindra. Ny tanjon'Andriamanitra ny amin'ny fiainako sy ny fiainanao de mbo ho fiainana vaovao tanteraka araka io tenin'Andriamanitra izay nivakintsika io. Ozy ny tenin'Andriamanitra lasa le zavatra taloha, tsy haiko inona ny zavatra efa niainanao tany aloha, fahoriana, ny olana, ny ady, fantrana, aretina, fanenjehana, fanaovan'ny olona tsinitsinina anao tany am-piandohana tany. Tsy haiko inona ny zavatra tsapanao hoe tena nampitonga ny fiainanao tena mangidy amin'izao fotoana izao. Ozy ny Baiboly efa lasa le zavatra taloha, ary ny tanjon'Andriamanitra, ny programan'Andriamanitra de hitondra fiainana vaovao ho atsika.
atonga tsika tena afaka iainana fiainana vaovao tanteraka. Zany hoe raha tsoroko de ity manana tanjona goavana ny fiainatsika izy araka ny vakitsika io hoe rehefa tonga am' Jesosy, rehefa manatona an' Jesosy, rehefa nandrain' Jesosy Kristy ny olona anankiray de ny ao am-pon'Andriamanitra, ny tanjon'Andriamanitra de hitondra ny fiainan'ny olona ho any amin'ny fiainana vaovao tanteraka. Tsy eo am'lafiny ara-piainana ihany, eo am'lafiny fivelomana ihany, na eo am'lafiny fiainam-pitiavana na tokantrano ihany no tian'Andriamanitra mba ho vaovao, fa hatramin'ny lafiny ara-panahintsika aza de tian'Andriamanitra mba ho vaovao tanteraka mihitsy. Koa androany de miantso anao tena ino atoky ho resy lahatra mihitsy ny am'izany tenin'Andriamanitra zay mivakitsika izany hoe rehefa tonga am' Jesosy tokoa ny olona anankiray de tsy hoe natao hivavahana fotsiny na hotompona fotsiny Jesosy, tsy natao ankeo hoe ekenao fotsiny izy, fa ny tena tanjon'Andriamanitra tompoko na ny rahanan Jesosy tompo hidina tety ambonin'ny tany, natonga an'Andriamanitra ihany ko napidina an' Jesosy tompo mba hitafinofo raha ho tonga teto ambonin'ty tany ty, de mba hatonga ny olona rehetrarehetra zay mino azy resy lahatra ny am' Jesosy mihitsy le olona, de ny tena tanjon'Andriamanitra ny ao am-pon'Andriamanitra de hatonga ny fiainan'ny olona ho fiainana vaovao tanteraka. Satria nahoana hitan'Andriamanitra hoe ny fiainan'ny olona ty ambonin'ny tany ka fahoriny ade olane fiainana maverevitra, fiainana mavalalana mihitsy, fifiry re olona tena torovana kivy manoloana zava-misy eo amin'ny fiainana, efa niezaka izy tamin'ny fomba rehetra mba hitovizana amin'ny olona, niezaka izy nanao zay azo atao mba hivan'ny olana, niezaka izy nanatona namana, nanatona olona milaza fahalova tantara, fa de ny maro tsy miova ihany ny akamaroan'ny fiainan'ny olona am'izao vaninandro misy atsika izao. Ao re olona lasa mamifo kivy manoloana ny tranga misy eo amin'ny fiainany, ary mety anisa zany ianao zay manaraka ankehitriny manoloana ny olana zay setrainao amin'ny fitiavana, ao amin'ny fiainam-panambadiana, ao amin'ny tokantranonao, tsy mba hitana fitiavana, tsy mba hitana teny mamy, tsy mba hitana fiainana tsara, tsy mba hitana fahasambarana, fa de ranomaso lava, korotana, tebiteby, fampirorona, vono, latsa, zany mety mahazo anao ankehitriny. Fa hoy aminao androany ny programan'Andriamanitra, ny tanjon'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra nalefa tety ambonin'ny tany Jesosy mba hitondra fiainana vaovao ho an'ny olona. Afaka mbola ho vaovao, iova tanteraka ho tsara io fiainana zay atrehanao io. Mety anisan'ny olona ihany ko anao manana olana amin'ny miasa, amin'ny fivelomana, mety mba nianatra, mba manana maizy anao amin'ny fahaizana sy ny fahalalana ve? Fa mandraky ny androany ohatrany tsy mba mety manana asa tsara, tsy manana asa mitombona, tsy mba misy fidiram-bola mipetraka, fa de ohatrany hoe sasatry ny mitady asa fa tsy mahita, na mba mety miasa ianao fa de tsy misy vola mipetraka mihitsy, fa de ohatrany hoe fahorina, tsy fampina, fantrana, trosa lalandava ve ny mety atrehanao sy misy ary iainanao mandavataona. Hoy ny tenin'Andriamanitra rehefa tonga am' Jesosy ny olona de ho fiainana vaovao mihitsiny no meny Jesosy an'izany olona izany. Lasa le zavatra taloha, lasa le zavatra ratsy, le fiainana ratsy, le fiainana mampahory, le fiainana mijaly, lasa ireny ozy ny tenin'Andriamanitra, fa ho vaovao tanteraka ny fiainan'ny olona izany. Ka izay ny voalohany hoe rehefa tonga am' Jesosy zany ny olona de natao fiainana vaovao tanteraka mihitsy ny fiainana. Ary zay mihitsy moa androany no loha hevitra hoetiko eto hoe anova ny fiainanao sy ny tantaram-piainanao ho tsara lavitra Andriamanitra. Fa ny tanjon'Andriamanitra zany, ny tian'Andriamanitra roso aminao de hoe mila makao am' Jesosy. Raha tonga am' Jesosy ianao, raha misy olona tonga am' Jesosy ozy, dika zay tsy maintsy sy manapa-kevitra ny olona, tsy maintsy tena resy lahatra ny olona hoe mila am' Jesosy tompo no afaka anova ny tantaram-piainana. Faharoa de ity ihany ko no zavatra tiako ambara. Na rehefa ao am' Jesosy aza ny olona dia tsy maintsy ihany ko tena resy lahatra tanteraka mihitsy ianao, averiko tsara, na de efa ao am' Jesosy Kristy aza le olona, efa manana an' Jesosy Kristy eo amin'ny fiainany, de ity zavatra teneniko aminao androany, rehefa tena resy lahatra tanteraka mihitsy isika, fa foana ny herina ozina, voailika ny herina fanaratsy, zay nampahory atsika, nampijaly atsika, namatotra atsika, sy nanageja ny fiainatsika hatramin'izay. Tsarovy tokoa mantsy ry havana zay manaraka ankehitriny de izao no aza tonona. Indrindra ny tiako atongavana mantsy am'izao fotoana izao.
dia ny resaka mombany amin'ny ozina sy ny fanaratsy. I ozina sy fanaratsy io tokoa mantsy a de anisan'ny hery anankiray tena misy izy io, ary anisan'ny fototra tena mampahory sy mampijaly ny fiainany zanak'olombelona ety ambony tany sy ny tany onenany. Ery tsy hita maso izy, tsy hitanao hoe azo sapahitanana. Ary Paoly apôstôly moa de mampianatra mihitsy any amin'ny Efesianina toko 9 manomboka amin'ny 12 isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-drà. Izany hoe ny fampianarana zay nosoratan'ny Paoly zany de hoe io fanaratsy na ny devoly de tsy hita maso izy, tsy hitanao azo sapahitanana taky nofo sy rà, tsy hita maso ery fa na tsy hita maso taky zany ihany koa ny ozina tsy hita maso izy. Fa sainky izao misy fiatraikany goavana eo amin'ny fiainan'ny olona sy ny tanonenany na eo amin'ny fianakaviany io ozina na fanaratsy io raha mbola tsy tapaka na tsy voailika ny heriny. Tena misy izy io, ary ambarako amintsika zay manaraka ankehitriny de izao, tsy hoe zavatra noforonay fiangonana refia akory izy io, tsy izay fiangonana refia intsony hoe andeha ampianatra ny olo hoe misy zany ateo ozina na misy zany ateo devoly na fanaratsy. Tsy zay no nampianatra an'izany na hoe zay no namorona zany, fa ny tena marina tao anatin'ny baiboly mihitsy no hitanay nandresy lahatra anay hoe efa tena misy tokoa ny ozina ary tena misy natao hoe fanaratsy. Ary tsy vita zany ihany hoe ny hitanay tao anatin'ny baiboly sy ny voasoratra, tsy zay ihany akory ny hoe nandresy lahatra anay, fa hitanay mihitsy hoe tam'ireo olona marobe izay nanatona anay nangataka vavaka, izay hitanay ihany koa hoe nitaraina manoloana ny olany zava-manahirana teo amin'ny fiainana, na nibetsaka tambian'ny olon-dreny notoriana amin'ny filazantsara natao nandray an' Jesosy ary tena tonga zanak'Andriamanitra. Fa ny nagaga sy hita nefa dite misy tokoa ny olona hoe niova teo ny eo fiainana, niova rapitso ny fiainana, niova ny afaka pitsoniny ny fiainana, niova afaka volana vitsivitsy ny fiainana. Fa misy karazan'olona amataonany maro de no maro tsy niova ny fiainan'le olona, ary mampanontany tena hoe fahoana mariny ary tsy vitsy ake olona hitanay miona aminay amin'ny tena mivavaka matahotra an'Andriamanitra ary tena manompo an'Andriamanitra tokoa, fa de hoe tsy miova tokoa ny fiainana, fa de mangidy, fahoriana, jaly, korotana, ranomaso, alahelo, fisetona isan'andro mba metraika eo amin'ny fiainana. Kanefa izy de mivavaka ny maraina, mivavaka amin'ny alina, mandeha mamonjy fiaraha-miankina, mamaky baiboly, manao sitrapon'Andriamanitra. De hoy aho hoe fa de Andriamanitra manahoana loatra re zany no tsy afaka hamonjy an'ity olona ty. Kanefany mampahery anay ry havana de izao voninahitra ao an'Andriamanitra ray zanaka ary mifanamasina. Jesosy tokoa tena manafaka izy, satria nahoana reny olona ireny rehefa nitapahana ny ozina atao amin'ny fiainana, satria rehefa nataony resaka no fitorina lalina ny fiainany de tena hita hoe ozina mahatonga fiainan'ity olona tsy tafavoaka, fanaratsy mahatonga fiainan'ity olona ty ohatrany hoe tsy mety tena afaka tamin'ny fahoriana. Fa rehefa resitosika ny ozina, tapaka ny heriny, voailika ny fanaratsy, ty saorana an'Andriamanitra lehibe fa na le olona aza teny eo de tsapany hoe ohatrany ny zavatra mitonina niongotra niala tany anatin'ny tany ary tsapany teny eo sady velona ny finoko izy velona ny fanantenako, fa iovy ty fiainako ty satria nahoana eniko mihitsy ny hoe niongotra tao amiko ny fahavalo zay nampahory sy nanakejany fiainako. Ary inona koa izy ianao vetivety andro vitsy ary misy aramoa ny olona mbola eo mpivavahana androana karazana fanaratsy anapahana ny ozona ny fiainana eo de efa maneno tsy mety tapotato ny telefoniny, ary efa vita tokoa ny fanafahana raisy le olona ny telefonina de eo izy matsapa hoe misy olona miantso anaty, misy olona ohatra zao ty raisina le olona. Inona tokoa izy ianao? Valimbavaka, fandresena, fitahina, fanambinana, zany no azo le olona. De eo indrindra no androany no teneko atsika hoe tena anisan'ny fototra anankiray afaka nova tantaram-piainan'ny olona akoatrany hoe fanekeny an' Jesosy, nandraisany an' Jesosy fanapaha-kevitra hoe ndeha ho ao am' Jesosy hanompo azy, de fandresenao lahatra ao am-ponao hoe voailika ny fanaratsy, resitosika ny ozina izay namatotra anao sy nanakeja ny fiainanao. Tena misy ho io ozina io,
ary marobe ny olona apaoriny sy ampijaliany a mandavataona ny fiainany sy ny ankonany ary ny taranany. Tena mampitondra fahorina izy, mampitondra faisana izy, mahatonga fiainan'ny olona rava sy potika izy, ary mahatonga fiainan'ny olona tena mangidy arabaky teny raha mbola eo a io ozona io a eo amin'ny fiainan'ny olona na ny ankonany na ny taranany. Ny ozona sy mifanaratsy mantsy de zao no aza tonoana ry havana. Tsy mifidy olona izy io a ipetrahana sy hofatorana. Tsy mifidy izy hoe olona nianatra be ve, na olona tsy nianatra ve, na olona ambony ve, na olona atonotony farim-piainana ve, na olona ataoko hoe olona nianatra be, na olona matanjaka be, na olona tsy fantatro zay fiheveranao azy, na hoe mpivavaka ve le olona. Mety hiteny na hoe efa vavaka, efa manana an Jesosy zahay, efa olona vita batisany rano zahay, na olona manana andraikitra ohatra. Tsy mifidy ny devoly, tsy mifidy ny oziny, ary tsy izany mihitsiny no atahorany ka hoe tsy asany eo amin'ny fiainan'ny olona. Fa na iza olona fotoran'ny oziny nankejay ny fanaratsy ny fiainany de ho tsapan'ny olona ihany hoe mangidy, tena mangidy arabaky teny ny fiainany a raha mbola eo a izany ozina na fanaratsy a izany. Tena angidy arabaky teny ny fiainan'ny olona, tsy atsapa fiainana vaovao araky nampanantenainy Jesosy mihitsy izy, tsy atsapa fiainana tena tsara tahaky nampananten'Andriamanitra mihitsy izy. Ry havano, mazava keny tenin'Andriamanitra any amin'ny filazantsarany Jaona 4:10 any andininy 7:20, fiadanako nomeko anareo Jesosy, ary fiadanako no avelako anareo. Ny programan'Andriamanitra, ny tanjon'Andriamanitra de hoe ame fiainana vaovao, ary ame fiainana misy fiadanana ny zanak'olombelona zay mena eto ambonin'ny tany. Zay mihitsy ny programan'Andriamanitra. Kanefa raha mbola tsy tapaka ny oziny, mbola tsy voailika amin'ny fanaratsy, de izao tena ijaly a sy oro tanteraka le olona. Averiko tsara ny teniko teo alomba ho azonao. Tsy mifidy olona hofatorana sy hogejaina ny fanaratsy a na ny ozina. Ndraindray tsika mety alay-panay hoe zay efa pino hoe, na zay olona ohatry zao hoe, na zay olona ohatry zao toerana misy ahy hoe za nianatra be diplôme, na za olona matanjaka be sy nofosany, fa re mbola ao io ozina sy fanaratsy io anana olana ny olona izay fatorana. Ohatra anankiray mazava tsara mihitsy angambany ity tenin'Andriamanitra zay hoentiko aminao ty ao amin'ny Josoa 7 dia manomboka ao amin'ny 2. Josoa 7 de manomboka amin'ny 2. Voalaza ny tenin'Andriamanitra fa nisy fotoana Josoa mpitarika ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany a hiakatra andeha hiady anafika le tanàna kely anankiray atao hoe tanàna Aniay. Io tanàna io dia melohany afana niditra tao, hiady tao, anafika tao dia nandefa tokoa Josoa, nanao stratégie izy. Nametraka paikady tena naompy izy raha maha-olombelona, nalefa ny mpisafitany, nalefa ny iraka, tsy hoe nandehandeha fotsiny tamin'izao izy, fa raha fijerevana de hoe tena olona nay niady, nametraka niady tsara tamin'ny karazana paikady tena maompy Josoa. Fa saingy ty nisy afatrafatra tenenin'Andriamanitra tao, tandremo mikitika na makamaka mizavatra zay ao amin'ny tanàna io nareo fa zava-boozona anao ka sao de tonga ozona ho anareo ka ho resy ianareo. Inona kosa tsika zavatra nisy tonga ny mpisafitany nitondra tatitra tamin'ny Josoa ka nilaza sy nanambara manao hoe aza lefa makany daholo ny olona fa 2 na 3 any miaramila lefany de ho resitsika itanàna io ao tanàna ny io. Nandeha tokoa ary tonga ny miaramila mpanafika tonga atao amin'ny tanàna ny ay vetivety monja de 3 mahery ny maty ary ny davatra na tonga zay nefany de ozy ny tenin'Andriamanitra lay lehilahy tao hoe hiakana naka tamin'ny zava-boozina na lainka na fiain'ny tao ambany entany ary vokatra zany de io no tonga ny Israely ny miaramila resy ary natonga n'izy ireo ny lefa manoloana ny fahavaliny. Olon'Andriamanitra nereo zanak'Andriamanitra nereo mpitarika ny afapoan'Andriamanitra ne Josoa ary ny Baiboly de niteny mihitsy i Josoa de tena lehilahy araka fon'Andriamanitra tanteraka tamin'ny fanaranan'Andriamanitra ity mpitarika ity. Kanefa naninona resy tosika resy teo amilohan'ny fahavalony reo miaramila zay ny raha ny tany ny antony de izao satria mbola atao le herina ozina zay mipetraka atao amin'ny tanàna ny ay tam'ireo zavatra atao reo ka napisy fiatraikany teo amin'ny fiaina zanak'Israely rehefa nalaina sy nikotihana reo zavatra eo ka nangalarina. Ary Josoa de nitaraina tamin'Andriamanitra
Niteny tamin'Andriamanitra mihitsy fa naninon'Andriamanitra navelanao afaparaka zahay, naninona ndresy ny miaramila, naninona ndresy izahay ho afaparaka nkeny anaranao fa natson'Andriamanitra Josoa mitsangana teo ianao ry Josoa, aza farina mitaraina fotsiny eo ianao fa ny antony mahatonga zanak'Israely resy de ity nakatamy zava-boahozina ka tonga voahozina ireo zy ny 150 tsy ombanareo ozy Andriamanitra raha tsy le vonona le zava-boahozina. Riavanao te ampahiratra ny sainao te ampahiratra ny masom-pananao hitatsika tsara io tantara io fa na de Josoa lehilahy naterakateraka tamin'ny fanarana an'Andriamanitra, lehilahy tena nanompo an'Andriamanitra tamin'ny fomanontolo, lehilahy tena azo lazaina fa nametraka ny fiainany tao ampelatan'Andriamanitra, resy ny vahoakany, resy ny miaramilany satria naninona nisozona mbola tsy voahilika, nisozona mbola tsy tapaka ka rehefa nikitika tale zava-boahozina de nisy fetraikany tondra faharesena ho an'ny fiainan'izy ireo izany. Indrindra ny zavatra teneniko amintsika hoe le izy nge tsy hita maso le izy nge tsy niteny le ozindreo tam'le lay fananana teo tam'le zavatra nangalanina tandremo misozona zay fa sao de mikitikitika eo fa voenareo tsy hita maso le hery, tsy hita maso ka tsy mampina io, tsy mampivavaka be io, tsy maha-olona manana andraikitra io. Aroy aho eny na hitena reny efa pastera na efa olona ohatr'zao ny andraikitra, tsy izany tompoko no tonga ny ozina sy mifanaratsy ho resy fa raha mbola ero izy de anana olana, anana fahoriana ho resy ary anko tsy ho tafavoaka ny olona zay mbola hitampiasarany ozina na mifanaratsy ny fiainana. Ka hoy zany hoe ahoana ary ny tokony atao mba tonga an'le ozina na mifanaratsy ho resy tosika tanteraka indray, ahoana ny tokony ataotsika satria nahoana raha tsy miroso am'zao dinga zao tsika, raha tsy manapa-kevitra tena anatanteraka zao dinga zao tsika de sarotra ihany tompoko no ahitantsika le fiainam-baovao zay nampanantenainy Jesosy Kristy. Ka voalohany ary de ity ny teneniko amintsika androany, mitonanao aloha resy lahatra anaiky ary tena hoe anapa-kevitra anatanteraka izao torevitra hoetiko aminao izao androany, tsy hoe voitsika rera koriny no natorinay nampianarinay azao torevitra izao fa olona maro be mihintsy no nanapa-kevitra rehefa nandrea ny torevitra zay nataonay. Voalohany, tsy maintsy mino sy resy lahatra tanteraka ny am' Jesosy aloha ianao raha tianao iova ny tantaram-piainanao ka hanana fiainana afaka amin'ny herina ozina sy mifanaratsy ianao. Minoa azy ianao, minoa an' Jesosy ianao satria amin'ny alalan'ny finoana an' Jesosy Kristy irery ihany tompoko no lalatra no soratan'Andriamanitra azahoan'ny olona famonjena voalohany andovan'ny fiainana mandrakizay, ary amin'ny alalan'ny finoana an' Jesosy ihany ko no ahafan'Andriamanitra mitondra fanafana amin'ny olona rehetra izay mino azy ety ambonin'ny tany, ary ny taonanao ekeo amin'ny vavanao mihitsy izy. Zany hoe rehefa avy nino azy ianao de tenena amin'ny vavanao hoe Jesosy eo tena mino anao manaiky anao ho tompo sy mpamonjy ny fiainako manokana. Am'izay fotoa zay voavonjy ny fananao ary ihany ko hanovany tantaram-piainanao Andriamanitra ary lalana anankiray voalohany indrindra hitona fiainanao makany amin'ny fanafahana izany. Tsy afaka andray fanafahana mihitsy isika, tsy afaka ho resy tosika mihitsy ny ozonao amintsika raha tsy ao anatintsika aloha le Jesosy tompo zay loharano mitondra makany amin'ny fanafahana. Ny tenin'ny Jaona, raha zanaka no afaka anareo de ho afaka tokoa ianareo. Jesosy zany loharano fototra voalohany makany amin'ny fanafahana. Faharoa, mitonanao anko ako manaova fifonana lehibe mihitsy ny am'ireo fahotana zay ny ainatsika sy nataotsika manokana izany. Ohatra am'izany, nanompo samby ve ianao, niaina tamin'ny fampotsamby ve ianao, tena netehitra tamin'ireny anatina mpanandro, pisikedy, ampilalao ody na mbola nitahiry an'izany ao an-tranonao ve ianao. Zaho zao fa tamin'ny herinandro ambony iny nisy vehivavy anankiray nanatona anahy rava tokantrano, nanapady faharoa rava tokantrano, de avy eo izy nanatona am'izay rehefa nandre fampianarana. Inona ozy ianao? Fanafody maro be mihitsy no netiny teo amiko hoe reto pastera nampiasaiko aman-taonany fa tsy nitora nininao anahy. Tsy maintsy zany mibebaka nanao fifonana le fanimpotsampy na ny fahotana zay nanao teo aloha, ary ataovy zany amin'ny fonao manontolo mba hitan'Andriamanitra hoe naneniny ianao ka tsapanao mihitsy hoe tsy nety reny nataoko reny fa nanao ratsy tamin'ny tompo de esory zany taka nytenenin'Andriamanitra tamin'ny Josoa, tsy ombanareo tsony ako raha tsy le vonina hiala aminareo le zava-boahozina. Raha nitorevitra nytenenin'Andriamanitra tamin'ny Josoa raha de hoe naringana mihitsy iakana sy ny fianakaviany niaraka teo amin'ireo zava-boahozina ireo nesorona ny finoana satria nahoana raha mbola eo reny de tsy afaka tena ho resy tosika ilay ozina. Fahatelo de ity ihany ko ny torevitra, tsy maintsy tapahana le ozina tompoko, tsy maintsy ahilika ny fanaratsy.
na Jesosy tompo ary tonga tety ambonin'ny tany a be deaibe re olona fatorana fanaratsy na de teo ary mifanatrehan Jesosy tsy hoe tonga de niala ho azy mifanaratsy fa mbara marika toko 5 zao ohatra andiny voalohany fa rehefa nyfenena tamina le anankiray tena nisy fanaratsy atao legiona Jesosy tompo tam'izany fotoana mifanaratsy angeny teny fona aminao zay Jesosy tompo izy aza mampahory anay ianao fa raha lefanao ihany zay de avelao zay ho any anaty kisoa midika izany teo sy baiboly no teneniny Jesosy mafy ny fanaratsy ivoaka atao anatin'le olona de afaka izy ka arsaina tsara izany lehilahy zay mifatorana fanaratsy zany de mifanontaniana mba apetrako amintsika raha tsy nandroaka le fanaratsy Jesosy kanefa ny fanatrehany nofo amandra mihitsy ny tam'izany fotoana zany ny teo tena misy fetraika goavana ary atahorany tevolana zany fa tsy ampielany tao anatin'le olona zany raha tsy nodidina sy nyroana tamin'ny anaran Jesosy izany fanaratsy zany ka niala tanteraka rehefa nibaikony Jesosy ny fanamalota ohatra am'izany ihany ko hitatsika tsara ngamba voalaza amin'ny boky ny asan'ny apôstôly hoe nisy mpizanaka ampisorona 7 rahalahy nahitandry Paoly reo ampianatra zay fa namoaka devoly de mba nahita lehilahy koa nisy fanaratsy izy reo de ozy ny tenin'Andriamanitra hoe mba namoaka ihany ko reto zanaka ampisorona amin'ny anaran Jesosy Kristy zay torian'ny Paoly mandidy anao ary devoly hiala am'ty olona ity fa ozy ny tenin'Andriamanitra hoe fa ny fanaratsy ozy namalika ny teny fantatray Jesosy fantatray Paoly fa izy ianareo zany hoe ainy devoly tsara mihitsy zany hoe roany izy ailika izy fa izao le olona tsy manana an Jesosy le olona tsy mino akory fa fantatra fotsiny de nandroatra izy de eny ny devoly hoe mandroaka anay tokoa reto fa miteneny ny fantatray Paoly sy Jesosy fa izy ianareo midika izany fa ny devoly na niozina de tsy mialaala ho azy ao anatin'ny olona io mahatonga fiainan'ny olona mijaly fahoriana fangiry firiana mahantra na de olona hoe mba efa manompo an'Andriamanitra azy ndrindrindrina moa fa olona tsy mivavaka tsy manana ny tompo de vao maika fahoriana lalina ny eo amin'ny fiainana fa efatra araky ny tempo teo aloha zany ny fahatelo de tsy maintsy tapahana ny ozina tsy maintsy ahilika ny fanaratsy roana tanteraka ialo aminao ary eo le anasana ianao foana hoe tongava ihany ko am'ty faefatra ity manatrika ny fitombavaka zay ataony manasa anao zahay tena asainay amin'ny anaran Jesosy ianao ary anaraka ny fitombavaka zay ataonay satria nahoana zay resy lahatra tompoko fa hoe manafaka Jesosy tsy hoe nitonanao any ampiangonana fotsiny mafaly anay eny itonanao zay ao am Jesosy kanefa ny fifalinao anay de hoe misy olona be de be afaka amin'ny herina ozina afaka famatorany fanaratsy ka mahita ny voninahitr'Andriamanitra mahita fiainana vaovao sy tsara lavitra am Jesosy izy zany ny tena fifalinao anay tompoko mahen'olona isan'andro san'andro miteny hoe afaka niovan'ny fiainako tahin'Andriamanitra ambinina zany mafaly anay ka anasana ianao tongava manatrika amin'ny fitombavaka ataonay fiangonana ray fiandrona kely isaky ny alahady am 7 am 7 am 12 am 2 ora sasany isaky ny alahady io fa ny andavanandro ihany ko ny atalata am 2 ora sasany alakamisy am 2 ora sasany ary maraina de misy vavaka sy fadikanina na talata io na alakamisy samy am 4 ora sasany any am'reny sampany fiangonana ray fiandrona kely ihany ko manerana Tananarivo de misy fitombavaka lehibe am'reny vavaka fanafahana goavana anasana ianao manokana ho anatrika andreny fitombavaka ireny zava-dehibe mantsy ny andrenesanao fampianarana itombony fahalalanao ary zava-dehibe ihany ko ny hoe ahafanay mpanompon'Andriamanitra mivavaka ao anao mihitsy ka manapaka manosika ny herina ozina sy fanaratsy mba ho afaka tanteraka eo amin'ny fiainanao ary manaraka zay de misy laharatarby io ahafahanao miantso anay ahafanay mivavaka ao anao mampianatra ao ihany ko na manohevitra anao zay tokony ataonao rehetra ka ny voninahitra ane ho an'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina fa ijoro vavolombelona kely aminao ane mba entiko mandresy lahatra tena misy tompoko ny ozina sy ny fanaratsy nahitako lehilahy anankiray zao zay mivavaka amin'ny fiangonana anankiray zay ndraiky etako izy io lehilahy io mana-pahaizana tsara nianatra tamin'ny fianarana ambo ekôly ambony tao anatin'ny fotoanany fiainany rehefa miasa izy de magaga isako ny 2 taona na asa tena fara zay tsara amin'ny orinasa goavana izy miasa de inona ozy ianareo rava foana ny asa na voaroka na manala tena na fahity le orinasa de ohatra zany foana isako ny 2 taona de ohatrany hoe lasa départ à zéro foana ny fiainany lasa départ à zéro foana ny fiainany isako ny 2 taona isako ny 2 taona de gaga izy hoe tena tsy normal zao fa rehefa tapahana ny oziny no foanana ny oziny tena oziny matra azo amin'ny fiainanao arakasy io ary raha mbola tsy tapaka oziny io de fitraikany amin'ny asanao foana tapaka ny ozina saonana ny tompo lehibe manana asa tsara manana asana ny tompona ary manana asa tsy mety rava-tso ny lehilahy io fantahin'ny tompo de hoy aminao hoe raha tsy tapaka zany le ozina mandra-pahafaty ny lehilahy io
de niova asa foana ary potika amin'ny fiainana ratsy fefara fonahitra ho an' Jesosy tompo irery ihany ka miantso anao zay ohatra zany na ratokantrano io na arakasa io na inona andao resy lahatra fonahitra ho an'ny tompo ka ivavaka asika tompoko raha io misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy akony am'rety olona maro zay manaraka ny fandaharana amin'ny anaran'i Jesosy mamindra fo Andriamanitra tapahako ny ozona amin'ny fiainana foanako ny ozona amin'ny fanambadiana ozona amin'ny asa fivelomana ozona amin'ny aretina manaranaka tapahana amin'ny anaran'i Jesosy tsofoko rano afaka ny olona ary tahin'Andriamanitra tokoa sodra Jesosy amen samy tahin'Andriamanitra tompoko mandra-piona indray eo afaka va ianao fandaharany iarana fiangonana Refi androndra kely